assurance AVA tsinjovidin'izao no avy ny fianakavianao aro miaina sy miary mandry ivonavato. Azo antoka tokoa ny vaovany matv miaraka amin'ny assurance aro. tonga eto amin'ny fotoana ny famezana andraitsika ribijery aljaina amin'izao takariva izao fotoana izay anarahana indray ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv tolorana ny araba renao izay mbola tafiaraka aminay ary manasanao ampitiavana anaraka izany hatramin'ny farany eo amin'ny tontolo politika avy hatrany dia momba indrindra ny Riana Andriamandavy sety sy ny filohan'ny sendikan'ny mpitsara izay nitorian'ity farany teny amin'ny fampanoavana dia nilaza ny filohan'ny antenimieran-doholona fa tsy mbola nisy ny taratasy ofisialy voarain'ity andrim-panjakana ity mikasika indrindra ny fitoriana na fanenjehana ny loholon'i Madagasikara Riana Andriamandavy sety mitaratra izay vaovao izay indrindra ny namana vola ravoavy sy tsira kotoarso Nitorian'ny filohan'ny sendikan'ny mpitsara SMM eny amin'ny fampanoavana ny senatera Riana Andriamandavy sety fandrahonana sy fanalambaraka tamin'ny tambazotra sosialy no antony fitoriana. Raha nanontaniana mikasika io ny filohan'ny Senat dia nilaza fa tsy mbola misy ny taratasy ofisialy voarain'ity eo anivon'ny antenimieran-doholona mikasika ny fitoriana na fanenjehana ny senatera Riana Andriamandavy sety. Amin'ny alalan'ny fampalalam-baovao no ahenonany feo mikasika ity senatera ity hoy Honoré Rakotomanana. Ny vaovao amin'ny manjery zany afatara zavatra zany misy ataontsika hoe voarain'ity vice-président lefitra Riana Andriamandavy dia hoe lasany sinisy ary tsy misy fanarana ivokan'ny Madagasikara zany hoe tsy misy zany dia hoe interdiction de sortie du territoire ny izy ty zany dia voasoratra koa fa hoe ny sasany zany gazety hoe nahazo fihetsona izy tany amin'ny gendarmerie pireneny nefa ny dia misoratra ambany eo saina mivety dia hoe araka ny teniny amin'ny gendarmerie pirenena dia misy anao fihetsona zareo dia mbola ny amin'ny gazety ihany koa sy amin'ny ena-matery koa mbola milatraka hoe lasa izy kanefa mbola hiverina izy rehefa miverina izy zany dia mitoy zany zany indrindra aloha rehefa misy ranireny dia fihetsona no ataoko rehefa tonga le fihetsona izy dia manao le hoe didy mba hoentina hoe mandrisy lahatra azy hoe andeha ho any amin'ny mpanafany adidi zany hoe mandalaminé zany dia rehefa hita zany fa hoe tsy tonga mihitsy izy dia amin'izay fotoana zay hoe misy didy anankiroa zany didy eo ny kiray didy fampisambolana dia miaraka ny hoe didy fampidirana pontsy ka ripotry zany efa natao dolo ataontsika ambaratomboreo zany ka efa tsy tonga amin'izay izy zay vao mandeha dia ataontsika hoe didy fampisambolana sy hoe fampidirana pontsy zany mandat d'arrestation et mandat de mettre en prison zany. Ny tsy fanatrehana mandritra ny fitaom-pivoriana iray no mety mitarika fanesorana loholona araka ny voalazany ny 9 amin'ny fitsipika anatin'ny antenimieran-doholona. Manao ahoana ny momba ny senatera Riana Andriamandavy izay lasa ny Chine amin'izao fotoana isiny ny fivoriana ara-potoana eo anivon'ny antenimieran-doholona izao. Asesorina visa tsy asesorina raha ohatra masy ny voalazany 9 amin'ny fitsipika anaty dia mazava tsara fa dia hoe raha ohatra tena tsy nanatrika mihitsy izy na andritry ny fitaom-pivoriana anankiray zany ka efa natrika fitaom-pivoriana zany tamin'irony dia avy any izy zany avy any Chine dia arakaraka izany moa zany satria raha ohatra izy atao dareo fa misy fafana vozimaika raha ohatra hoe asiny dareo zany hoe atao dareo zany tsy abakana azy raha misy zany satria antarany fitsarana zany satria tsy anjarany olona anjarany antemieran-doholona nefa mafatara miroana. Mikasika ny senatera Lilson René manokana dia nambarany filohan'ny Senat fa mbola tsy arany fitsipika anaty antenimieran-doholona ny senatera Lilson René de Roland.